Taratasy misokatra agnaty gazety nisoratan'i Profesera Zafy ho an'i Andriamatoa Ravalomanana. Excellentsy Monsieur Marc Ravalomanana. Ity ny volognanao teo amin'ny place ny 13 mai tamy 2002. Tsy hangala ny fanagnany izay efa manana, ary ampanagna ny tsy manana. Ho anagna 4L ny amin'ny faritany Diego, ho anagna frigidaire ny amin'ny faritany Majunga. Zegny zany volagna nataonao ary ampagnano fampandrosoagna malaky sady maharitra. Tsy aontataogno zay roso Andriamatoa Ravalomanana. Aia misy antsika io io. Nandromborombo, nitsinjatsinjaka, nikiakiaka ireo mpomba anao teo amin'ny place ny 13 mai nahare ny volagnanao io ary nikiakiaka nilaza hoe fa ah navy ny Messia sy Mpamonjy Marc Ravalomanana hangala antsika amin'ny jaly jiabintsika ty. Ireo izay tsy nanana, nanantegna ny mba hanana, na ny hery teo an-tagnana aza dia very nanjavona tanteraka noho ny fitondranao. Nanjary veta, nibongy, roso, nangataka amin'izao fotoana izao. Ireo izay mba efa nanana dia ravagna tanteraka ny fanagnandreo satria efa noravainao ny fanagnan'ireo ireo ary mifantafantanao fa tsy maintsy potehinao ireo satria efa mety manembantsembagna anao fa lasa concurrent-nao izany ary sakananao mihitsy ireo koa zany mba tsy afaka hamory hariagna koa satria efa nibahagnanao aby ny raha jiaby. Nibahagnanao an-keriny ireo karazan'asa mampidi-bola ao amin'ny famboliagna, ao amin'ny varotra na amin'ny industrie, izany hoe ny secteur primaire, secondaire sy ny tertiaire. Ny hoe secteur primaire, secondaire sy ny tertiaire. Dorogno tsy bebe anao Andriamatoa Ravalomanana, nanitsakitsaka lalàna, nampiasa volam-panjakana, entre parenthèses monopole sauvage, nivadiky tamin'ny fanta na fianianana nataonao teo Mahamasina ianao satria efa ho anao, katsaka hatrany ny soa ho an'ny vahoaka malagasy, hiantoko ny fahalalahana hanangana orinasa. Nibahananao, nataonao ampihimamba karaha lombo-kômagna nahazo tsy revo ireo karazan'asa jiaby mety mampidi vôla eto amin'ny firenena. Tsy mibiagna ireo koa tsy amin'ny Tiko Ndravalomanana izay magnôhatra mba te hiditra ao. Dia miambina izy, ny gadra, ny zesitany, lamandy be tafahoatra tsy voaloa, na ravainao koa zany ny fanagnandreo rehefa tsy voaloa le lamandy. Ny tiko lasa miroborobo efa tsy hay koa, ny magro moa dia maniry ohatran'ny aky lohataona, comme champignon hoy ny vazaha. Ny Malagasy lasa mahantra, mangataka, misikin boriboriko, mitafy golo ianareo eto ampovoan-tany. Mamorika anao Andriamatoa Ravalomanana. Malahelo havagna mana. Voka-dratsy ny vorika ataonao io, mijaly jiaby sy korontagna mahazo ny vahoaka sy mampampihorohoro ankehitriny zao. Ny chômage. Asa tsisy, fotony sakananao aby ny asa jiaby, fahantrana, tra, vonoan'ologno an-tanà-be sy agny ambanivohitry, mandry tsy lavo loha ny Malagasy, tsy hay ho maty na ho velogno ny any na maray. Zegny ny raha iaignana aligny matsagna eto Madagasikara. Agnatin'ny raha jiaby izao zegny, tsy megnatra ndre ny hely anao Andriamatoa Ravalomanana mangoron-kariagna, mandrava tanim-bahoaka.